RTL, Manoul Tawanao. Ny ala voajanahary ny vato mifanongo izay miteradoza raha toka safitry ny rano ary ilay atao hoe tany efitra ireo telo ireo a no mandrafitra ny tanànana Anosy, tanànana Anosy izay toerana iray aty amin'ny commune Amboibao Atsimo. Toko telo mahamasanandro ireo a ho an'ity toerana ity. Melohan'ny tena hamakafaka antsika dia mikasika ity toerana hoe Anosy ity a, tsy hay ny tsinolotra ny Arabo momba ampira ritsoa ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ity fandarana ity, na isika any amin'ny faritra izany, na isika eto andrenivohitra koa. Saranitra tompokolahy, finaritra tompoko vavy, ho any amin'ny tanànanao isika, ho an'ny anio a, ko manasa antsika rehetra tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Yes, ahoana moa lesy le fidirana fankul tsindriona étoile son étoile 12 dièse de arrivo ariarany fanampidirina tsindriko ny étoile san étoile 12 dièse de inona ny tompontsoa azoko amin'izany zero ariarany miantso makany amin'ny frantsa sy famili ariary raha sa mertel yes amy le oui deux sms pour le prix d'un 3 ariary ny opérateur à voisin vavao be miampika di internet 20 méga octet sy antsoadiny ray makany mertel amin'ny fankoly RTL. Tsy Anosy ao andrenivohitra ao akory a ty tondranantsika ity fa Anosy izay toerana iray vakoka ho an'ny commune Amboibao Atsimo ao anatin'ny distrika ny Manjakandriana amin'ny tapany avaratra. Iny lalam-pirenena fahatelo iny a no izorana raha hiazo any toerana hoe Amboibao Atsimo izany. Aty amin'ny 3 kilometatra tsy hiditra any Andriampamaky a ary 50 kilometatra tsy hiditra any Anjozorobe no misy ity toerana antsoina hoe Amboibao Atsimo ity. Efapolo kilometatra eo eo mialana mialandrenivohitra zany misy azy a, misy fokontany fito. Ny commune Amboibao Atsimo a dia anatin'ny distrika Manjakandriana, amin'ny kapite moa zany Manjakandriana, misy hoe tapany avaratra sy tapany atsimo zay, dia izy a aty amin'ny tapany avaratra. Dia ny commune manodidina azy indray a ny avaty atsimo a ny commune Mpaneva, ny avaty andrefana dia ny commune Ambitolomahitsy, dia ny avaty atsinanana dia ny commune Tsaralalina sy Andriampamaky, izay ny commune manodidina azy. Maro ireo toerana manan-tantara sy ireo vakoka mampiavaka ity toerana ity. Iray amin'ireo a ny ala voajanahary Anosy. Ao anatin'ny fokontanina atsimon' Anosy a no misy ity toerana hoe Anosy ity, ao anatin'ny commune Amboibao Atsimo. Anosy no toerana taloha saingy eo atsimony eo no misy ny tanàna ka natonga ity farany hitondra ny anaran'ny fokontany. Atazanina tena mendrika Anosy tokoa ty toerana misy ny ala voajanahary ity. Raha ny fitantaran'ireo ity manodidina dia tsy dia ahitana eninona firy ato anatin'ity alabe ity fa dia azo sy ala tahaka izao ihany a no tazanao amin'ity toerana ity. Raha ny fitantaran'izy ireo ihany koa dia ny vorompotsy no matetika mipetraka atao anatin'ity alabe ity fa tsy dia ahitana atao hoe zavaboary firy ao anatiny ao. Na izany na tsy izany a matoa izy mbola tsy voakitika, mbola ao izay tsy ambaratelony a amin'ny ala eto Anosy a amanosy ananosy aty amin'ny commune Amboibao Atsimo izay no arahantsika ary ny fanazavana satria voahodidina lemaka izy ity sy voahodidina rano ny eny Antsinanana dia lalovan'ny renirano Mananara
indrefana de lemaka stanbar taolo de miavaka be otriny io hitantsika hoe ohatrany trafonomby io izy zay nahatonga azy hoe anosy voadidiny rano izy zany avy taom-pahavaratra indrindraindrindra. Mbola tazana amin'ny endrina voajanahary azy arak'izany ty aleto anosy ity izay mbola tsy misy samy kitika na samy tsofoka ao anatiny hatramin'izao. Tsisy vatakazo azo atao hoe azo atao planche na atao madrie fa azo kritrala ny filazana azy ka le kritrala tsy dia misy importance amin'ny olona ity ny ampiasana azy ary izy io efa nisy fandivana fa tsy fantatra tany aloha tany zay zavatra nitranga tamin'izy io fa na ny fidiranao na nyfakana hazo ao na nyfakana kitay ao zany de efa feran'ny ray aman-dreny hoe aza maka kitay eo mihitsy aza miditriditrany sy sia de le zanaka terina zany tsy mamakafaka fa tonga de manaiky fotsiny le teny napetraky ny ray aman-dreniny aminy de ifandivany zay. Tsy lavitra io ala voajanahary io no misy ireo vaty mifany koa zay mbola mipetraka ho vakoka ho an'ny tanàna ihany koa. Raha ny fomba fipetraka ity vato ity a tsy tokony mbola hifanongo eto izy ireo hatramin'izao saingy io mbola tazana io amin'ny ato anatin'ny distrika ny Manjakandriana amin'ny tapany avaratra amin'ny Amboibao atsimo mandalo eto amin'ity toeranyity ihany koa renindranony mananara manambara loza ho an'ny tanàna arak'izany a raha difitry ny rano avy amin'ny renindranony mananara rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra ty vato mifanongo ity. Ireto vato mifanongo ireto a no anisan'ireo hoe vakoka manan-tantara atao anatin'ny faritra anosy anatin'ny kommune Amboibao atsimo distrikan'ny Manjakandriana tapany avaratra. Raha ny fahitana zao vato zao tokoa de ohatrany somary tsy de mampino zay ihany a mbola mahatonga azy mifanongo ankehitriny satria somary mitsingila ily ty vato eto ambony ity tsy voahozongozona mihitsy anefa izy io a na firy lahy manaozongozona azy eo a ary de mbola io mifanongo eo ihany izy a mandraka kehitriny. Anankiray ihany ko a ty vato mifanongo ty ihany ko a lay raha sendra misy ny atao hoe fiakaran'ny rano ka raha safotry ny rano izy tya de hiteraka tondradrano a itya toerana zany hoe hitera-doza ho an'ny tanàna ihany ko. Manana ny tsiambaratelo noho izany a ity vato mifanongo itya zay vakoka iray eto amin'ny faritra anosy a ndao raha ntsika ary a ny fanazavana mikasika izay. Ity atao hoe vato mifanongo izy ity araka ny hitanareo zao a de misy eo ambany a de misy mipetraka eto ambony le mipetraka avy eto ambony nefa ohatra faritra kely fotsiny no ipetrany am'le tenganazay eo ambany a nefa de mafy de mafy de mafy tsy azozongozonony ity vato lehibe eto ambony ity. Ity vato ity koa de nataon'le ity repera amin'ny fahatondrahan'ny rano fa ity nosy manontolo tazantsika manontolo iny rehefa amin'ny fotoanany cyclone sy amin'ny période de pluie malehibebe a de difitra tsisy tazana intsony na ity lemaka misy bozaka fotsiny ity na ireo tanimbary rehetra mitohka amin'iny vodi-tanety rehetra iny de ity zany nataon'ila repera ny habetsaky ny rano tondraka fa ity vato ity de tsy mety ho tako ny rano mihitsy tsy azony rano sarona ny ty vato ity fa raha vao sarony rano nisy ty vato ity a de tsy mety raha tsy hamonoana kolahymena na anaovana joro. Zay no masaka azo natolotra ho an'ny anio tompilasy tompoko vavy makasitraka anareo tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany raha nalinanao a ny tantaran'izany hoe anosy zany tsy latsa-danja amin'izany ny tanàna hoentina aminao amin'ny herinyanio toy izao a ary de anasananao sady ihany ko ka mandrapiresaka tompoko lahy mandrapitafa tompoko vavy Frances. Yes. Ahoana moa lesy le fidirana fankol tsindrio ny étoile 100 étoile 12 10
de arrivo ariara ny fanapitirina tsindriko ny étoile 100 étoile 12 10 de inona ny tombontsoa azoko amin'izany zero ariara ny miantso makany amin'ny frantsa sy famili ariara raha samertel yes amin'le oui 2 sms pour le prix d'un 3 ariara ny opérateur à voisin vaovao be miamika de internet 20 méga octet sy antso adiny ray makany amin'ny airtel amin'ny fankoly airtel nanolotra ho anao teo